Ya, dia am-pifaliana indray no iarahana amintsika indray amin'ity fampianarana, torolalana ary fampaherezana amin'ny alalan'izao vidéo izao indray. Tamin'ny Video teo aloha tsika dia nianatra ny amin'ny atao hoe fomba fivavaka. Hoe inona no atao rehefa mba hitarihana antsika ho amin'ny tena hoe vavaka mahomby ankasitrahan'Andriamanitra. Dia ny amin'ny andiam-pandaharana manaraka indray dia nianatra ihany koa tsika ny amin'ny atao hoe. Ny tena filazantsara. Maro mantsy ny olona izay mitory filazantsara fa misy ihany koa izay voalazan'i Paoly no mitory filazantsara hafa, mitory Jesosy hafa. Dia efa nianarantsika ihany koa ny mahakasika ny amin'ny atao hoe herin'ny Fanahy Masina izay miasa ao amin'ny fiangonana. Antsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Hebreo toko fahenina. Dia ny andininy voalohany. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, Hebreo toko fahenina andininy voalohany. Koa aoka hilaozantsika ny abidian'ny foto-pampianaran'i Kristy, fa aoka handroso ho amin'ny fahatanterahana isika. Aoka handroso ho amin'ny fahatanterahana isika ka tsy hanao fanorenana indray, dia fibebahana ahafahana amin'ny asa maty sy ny finoana an'Andriamanitra. Ny foto-pampianarana sy ny amin'ny batisa maro sy ny fametrahan-tanana ary ny fitsanganan'ny maty sy ny fitsarana mandrakizay dia izany no ataontsika raha avelan'Andriamanitra. Ahoana ny voalazan'ny Tenin'Andriamanitra eto? Hozy Izy milaza eto hoe, Aoka hozy Izy hilaozantsika amin'izay. Ny inona ny hilaozana? Ny abidian'ny foto-pampianaran'i Kristy fa aoka handroso amin'ny fahatanterahana isika ka tsy hanao fanorenana indray dia fibebahana ahafahana amin'ny asa maty sy ny finoana an'Andriamanitra. Mila tsara fanorenana ilay fibebahana, tsara fototra, mila tena tsara fototra mihitsy izany ato amin'ny fibebahana aloha ny kristiana anankiray. Rehefa ao amin'ny fibebahana ny tsara fototra, départ. Rehefa tsara ny départ dia tsara ihany koa ny arrivée. Rehefa manomboka tsara ianao dia mamarana tsara ihany koa ato amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ka raha tianao izany no tonga any amin'ny fiainana mandrakizay dia tsy azonao ialana mihitsy fa tsy maintsy aloha ianao mibebaka, io ilay fototra izay tsy azo ialana. Fibebahana ahafahana amin'ny asa maty sy ny finoana an'Andriamanitra. Mila mino aloha, mila mino aloha dia avy eo mibebaka, dia afaka ny asa maty a, dia atao batisa, dia rehefa avy eo mandray ny Fanahy Masina. Izay izany ny abidian'ny foto-pampianaran'i Kristy izay, izay tsy azo ialana mihitsy a, mialohan'ny andraisana ny Fanahy Masina, mialohan'ny hidirana any amin'ny atao hoe asa soa na any amin'ny fanaovan-tsoa. na any amin'ny fiantrana dia tsy azo ialana fa tsy maintsy mandingana aloha ianao voalohany indrindra, premier pas dia ny fibebahana izany, izay no voalazan'ny tenin'Andriamanitra eto hoe, voalohany izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe misy ny atao hoe fanorenana dia fibebahana, ary rehefa avy eo dia manaraka ho azy amin'izay ny fianarana an'ireto lohahevitra lehibe ireto dia mahakasika ny amin'ny batisa hozy izy, ny fametrahan-tanana, ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty, fitsarana mandrakizay. Dia izay indray ary ny fizarana izay nomena antsika androany mahakasika an'izay zavatra fahaiza-manavaka ny amin'ny atao hoe prioritaire sy ny zavatra secondaire ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Misy ny atao hoe zavatra vaindohan-draharaha izay tsy azo ialana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana, dia misy ihany koa ny atao hoe secondaire. Mila manavaka an'izany, mila mahay manavaka an'izany izany tsika zanak'Andriamanitra, tsika kristiana, na ianao ihany koa mpanota izay vao hanolotra ny fonao amin'i Jesosy, maniry ianao hivavaka, maniry ianao hanompo an'Andriamanitra, dia mila mahafantatra an'izay zavatra izay ianao mba tsy hihazakazahanao any amin'ny fitahiana na fanambinana. Hihazakazahana any amin'ny zavatra ivelambelany dia tsy maintsy mitsofoka aloha voalohany indrindra ao amin'ny atao hoe fototra rehefa tafiditra ao amin'ny tsara fototra ianao, rehefa tena tsara ny fondation ny trano anankiray dia mijoro tsara izy. Fa raha ratsy ny fototra dia manompo an'Andriamanitra ihany ilay olona. Fa miarina kely dia lavo, miarina kely dia lavo. Tsy mahajoro mihitsy eo anoloan'ny fakam-panahy, tsy mahajoro eo anoloan'ny fahotana satria ratsy le fototra, ratsy le fibebahana. Dia izay indray ary fa dia manaraka indray tsika mijery zavatra hafa indray a, mba hifampaherezantsika, fampahafantarana ao anatin'ny minitra vitsy izay hifampizarantsika dia mirary soa anao indray ary tahian'Andriamanitra indray. Veloma tompoko.